Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity alahady maraina faha-11 ny volana febroary ity. Fifaliana ho anay hatrany ihany koa ny mandray anao isan-tokantrano ary ety am-piandohana dia tianay ny hirary soa anao mandrakariva. Ireo andirantsika ny amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara indrindra be voninahitra ô, tolotray anao ny dera, ny laza, ny haja sy ny voninahitra. Ilay Ilay nahary ny zavatra rehetra, Ianao ihany koa. Ilay tsy manam-petra, Aminao ny itodihan'ny fonay sy ny sainay, ary mangataka famindram-po avy Aminao izahay. Tsy tomombana izahay, Ray o, ary te hihavana Aminao, koa meteza Ianao eto aminay ary hiteny araka ny sitraponao. Anaran'i Jesosy, Amena. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe Tandrovy ny tempoly dia ny tenanao. Nalaina amin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo andininy faha-16. Manao toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ianareo, ary ny Fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo? Amena. Nomen'Andriamanitra trano fonenana ianao karakaraina sy arovana amin'ny ratsy mba hahavitany tsara ny asany ho voninahitry ny Tompo. Tsy ianao no tompon'ny tenanao. Izay no lazain'ny Tenin'Andriamanitra manao hoe, Tsy fantatrareo fa tempolin'Andriamanitra ianareo, ary ny Fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo. Fitahiana ny fahasalamana, ary vitsy ihany ny tena mahafantatra ny tombany. Zava-masina nankinina tamintsika ny fiainana, ary Andriamanitra irery ihany no ahafahantsika miaro sy mampiasa an'izany ho voninahiny. Hikarakara manokana sy hitahiry ny vatana ho salama tsara ilay namorona sy namboatra ny firafiny raha toa ka tsy miasa manohitra an'izany ny olombelona. Hanampy antsika Izy amin'ny fampitomboana sy ny fampiasana ny talenta rehetra nomeny antsika mifanaraka amin'ny sitrapon'ilay Mpanome. Fotoana fikolokoloana fahazarana tsara ny fahatanorana, fanitsiana ireo fahazaran-dratsy ananana, Fianarana mifehy teny, fanaovana drafitra, ary fambolena fahazarana mandamina sy mandrindra ny asa rehetra eo amin'ny fiainana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny vatana, tempoly masina, dia tsy maintsy tehirizina ho madio sy tsy voaloto mba hahafahan'ny Fanahy Masina mitoetra ao anatiny. Mila miambina ny fananan'ny Tompo amim-pahatokiana isika, satria izay rehetra mety manimba ny herintsika dia manafohy ny andro tokony hampiasaintsika ho voninahitr'Andriamanitra. Aoka ho ao an-tsaintsika mandrakariva fa tsy maintsy atokantsika ho an'Andriamanitra ny zavatra rehetra, ny fanahy, ny vatana ary ny saina. Fananana novidiana avokoa ireo rehetra ireo ary tsy maintsy ampiasaina amim-pandanjalanjana tsara mba hazahoantsika mitahiry ihany koa ny fiainana izay talenta nomen'Andriamanitra antsika. Ny fampiasantsika ny herintsika rehetra araka ny tokony ho izy amin'ny zavatra mahasoa indrindra, amin'ny fitehirizantsika ny taova rehetra ho salama tsara ihany koa, amin'ny fiarovana an'izany taova izany mba hazahoan'ny saina sy ny fitatitra ary koa ny hozatra miara-miasa amim-pirindrana, izany no ahafahantsika manatanteraka ny fanompoana tsara indrindra ho an'Andriamanitra. Rehefa salama ianao, mazava ho azy mahavita zavatra tsara noho ny rehefa marary dia tolefoka matetika eo am-pandriana. Rehefa manao an'izay rehetra azontsika atao isika mba ho salama dia mahazo manantena fitahiana ho vokatr'izany ary azontsika atao ny mangataka amim-pinoana amin'Andriamanitra mba hahitany ezaka ataontsika eo am-pitandroantsika ny fahasalamantsika isika. Dia mba ho mpanompo mahatoky isika e, ka tsy hanao ny tenantsika ho antsika fa fanomezana avy amin'Andriamanitra io ary anisan'ny entina hanehoana ny fisaorana, fisaorana an'ilay Mpahary dia ny fikolokoloantsika azy. Dia irina ianao ho mikolokolo ny vatana na amin'ny fomba fihinana na amin'ny fomba fitezana azy, amin'ny fanatanjahantena na amin'ny fomba fisotro na amin'ny zavatra rehetra dia aoka isika hikolokolo ny vatantsika. Mivavaka ary isika. Ry Andriamanitra hitsara ny izan-danitra, mbola misaotra Anao izahay ny amin'izany teninao izany. Misaotra Tompo satria avy aminao ny zavatra rehetra. Misaotra ny amin'ny. Aina izay nomenao anay, ny vatana ihany koa salama, izany dia avy aminao avokoa. Koa dia taomy izahay tsy hanao atsirambina ny vatanay, fa raha tia anay tokoa izahay hanateraka ny sitraponao dia mila mahay mikolokolo ny vatana. Mety misy aminay nefa ihany koa ny tsy salama noho ny rarin-tsaina, ny olana, ny aretina. Tianay raha havaozinao mandrakariva izahay tsirairay avy izao fa vonona hanao dingana hikarakara ny vatanay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Miaro.